Ry vahoaka malagasy, tsy fanambarana ity fa ampamoaka, efa aleo manao fanambarana, ampamoaka ity. Voalohany indrindra, mikasika an'ity akisambotsambotra sy intimidation. Mbola miteny anao mon colonel, colonel Michael, tsy hahazo anah zany ianao Siteny sy Daya, tsy hahazo anao zany, alefaso, sambory ao Mopera Pedro. Oui, mipetraka ao Betsizaraina ny tenako, ao ny vady aman-janako, dia kiteo ny vady aman-janako. Tadidinao tsara Monsieur Siteny, ty ny teo ninanaovako nitenenako amin'i Ravatomanga, hoe kitio ny vady aman-janako, dia kitio koa ny vahoaka ao Betsizaraina, kitio ny vahoaka ao Mopera Pedro. Hifankahita eto tsika. Alefaso ny milice-nao. Dia mbola ho averiko zéro koa nareo mikasika an'i Général Ramakavelo, ray aman-dreninay iny, Jeneraly, inona ny ataony any amin'ny polisy? Inona ny ampanantsoinareo anazy any? Aiza ny accord de principe? Sa mbola tsy fay ny tao amin'ny polisim-pirenena nanao enquête natao tao amin'ny toby Ratsimandrava? Mbola tsy fay? Et continuer dans le même sens et persister dans la médiocrité. Manaraka, mitodika aminao Andriamatoa Jeneraly Minisitry ny Foloalindahy, Andriamatoa Jeneraly Tale Jeneraly ny Hopitaly Militaire Senosoa, avoay ny dossier d'hospitalisation an'i Colonel Michael sy Rapanarivo, izay gadrain-dRavatomanga tany Tsiafahy navoakantsika narovana tao amin'ny Nord Catégorie, tao amin'ny Ristocelie, avoay! Nanongam-panjakana ireo nogadraina tany Tsiafahy, tsika no nanavotra anazy, ça c'est une ingratitude! Maty reo raha tsy nisy anah. Eo anao monsieur le SGP, général Otibary Itman Itibary Ottoman. Mandangay anao. Ianao mifampiotra isan-kariva tao amin'ny chambre n'izy roalahy, miresaka amin'ny avocat, ampiakanjoana blouse fotsy mena sy teto ao. Dia raha maheno an'ity koa anao général Rakotondrazaka, io ny dirikabinao. Efa namory anay tao amin'ny OMI, tao akaikin'ny morgue tao, hanongana anao. Tany izy ain. Ianao commandant gendarmerie izy ain. Tamin'izany izy efa niketrika coup d'etat ary hanongana anao. Eo izy eo. Zany zandry indrindra tao ary zany no niteny hoe Ravatomanga le efa voaloha fa io centre de gravité. Dia nialana maina moramora avy eo. Aza mamadika ianao monsieur le SGP ary tadidio ny kabary nataonao tamin'ny taom tamin'ny Noël tao tao Iavoloha. Indreto zay monsieur le PRRM raha misy mandringa alao tao de efa nalana ahy, angatahanao ny dragonoviko tsy omeko anao, ary zo iny nangatahanareo an'iny basiko iny, efa hatramin'ny Fanirisoa sy ny legionnaire efa nangataka an'iny efa ni-desarmena tamin'ny fotoan'androny, zao vao kopy manipulation fa soin fa tsy omeko anareo, de mbola misy grenadiko anakiray any Fanirisoa any amin'ny legionnaire namanao any, mbola misy grenadiko any. Mody natao hitorahana ny Général Bomba fa tsy nisy an'izany akory. C'était toutes des manipulations. Misy an'io resaka villa be ao Ivandry io. Regardez-moi les yeux dans les yeux, monsieur le PRRM, mon colonel. Za efa niditra tao amin'io trano io, ary tao aho tsy niraisinao. Io madamanao anontany io. Tao amin'ny salon niraisin'ny madamanao. No nitenenako azy hoe misy mitady hanongana ianao. Ary ianao mihitsy no niteny taminà, tadiavin'i Gervais haongana ianao. Marina izany Rapa hozy ianao, zalahy reo raha naka vola amin'ny anarako aho 6 milliards any ambadika any. Sa mandainga koa, apetako amin'ny lanilaniko io lelako io raha lainga izany. Ianao aza mpandainga ianao, aza ingrat, corrompu, tranona karana io. Ny anaranay a, le président même c'est une institution, mais notre président habite dans une habite une maison appartenant à un karana. Zay ny fahaizanao zay, zay ny fahaizanao politika. De mbola io koa boto sambatra, lazaina fa recherche, fa boto sambatra zany ry vahoaka malagasy de efa nalefa nivoaka any ivelany lasa nividy trano. Navoaka any ivelany boto sambatra lasa nividy trano. De mody ni-declarer-na recherche, sa nareo mahita ny boto sambatra tsony amizao? Anontanio ny patron any eo akaikiny eo. Zahay tsy mila ampiasana intelligence artificielle mon colonel, monsieur Siteny, monsieur Daya, zahay mihitsy no intelligent. Ampiasaina daholo intelligence artificielle ny mpitondra anay. Ampiasaina io rehetra accusation rehetra rehetra io, nanomboka hatramin'ny Noël fa mbola averiko foana. Fa tsy haharesy anay ianao, ary io assidu assidu anareo. Eto ry Alicia, ry Donoris, madame tany am doléance, tedavy le badge anakiroa reny efa tratrako nanao badge safosika tao Ambohitsorohitra tao no confisqueko. Le directeur nisolo anah jereo fa eo ambony micro onde eo zay, confisqueko ao badge anakiroa namboarin'i Alicia, Donoris. sy le bandy anankiray hoe Rija avy any andafy, zay ankehitriny ireo miara-miasa am Rapanarivo. Tsy nitelefaonina an'lah za, aza mandainga ry Donorisy, aza mandainga, ary marina ny seho mafy tamin'io réseaux sociaux io, fa ça va tourner, ça tourne, et on verra, aza mandainga. Tamin'ny problème ny jirama, Firifiry ny mpiasan'ny jirama ny intimider-nareo ohatran'io, convoquer tany tany amin'ny BC, tapahana ny karama, n'affecter-na. Za zao no nandefasanao message tamin'ny WhatsApp monsieur le PRRM, hoe manao sabotage ny mpiasan'ny jirama, tsy nisy an'izany, fa hiarovanareo ny karana dia tsy maintsy n'accuser-na ny mpiasan'ny jirama gasy izay contre an'le DG taloha sy ny karana. Avy eo mbola natsipy tany amin'ny Ralitera indray izy tato aoriana rehefa lasa ministre Ralitera. Ary eto aho dia manararaotra. Za ry vahoaka malagasy, za no nahatratra an'iny plaque solaire be dia be voalohany tao amin'ny mangaran'i Saodia tao Tamatave iny, izay vao mbola tratran'i Ralitera tato aoriana. Dia za no roroan'ny PRRM tamin'izay, ary niakatra nankany Antananarivo izy nikorontana tany Tamatave tany, hoe nanao perquisition. Fa ny tena marina, ianao no mifandray amin'ny mpanao politika any ambadika any, dia mody lazaina fa za mifandray amin'i Rajoelina e, za mifandray amin'izao e, fa ianao ihany. Nareo no mifanaraka any ambadika any. Ahoana no ahitanao video raha tsy mifandray amin-dry zareo ianao? Je ne suis pas un con, monsieur le colonel. Ity dia mbola averiko. Mba hazavao ny ST bobaka be iny. Dia ny ampitso za rery sisa tratran'ny ST. Pourquoi? Satria za tsy karana. Ohatran'io nataonareo mihitsy ny nataon'i Rajoelina sy Ravatomanga. Vory tany Matasoa tany. Mbola io koa nareo nivory tany Matasoa niaraka tany Karana. Henjana be zao bandy zao raha renseignement. Monsieur le colonel, monsieur le haut conseiller. Tsy ambaka anareo cerveau ko ary tsy hahazo anah nareo. Efa ela ny tafavoaka tao Antananarivo any ny Rosiana nareo fa ny anatamiko eny amin'ny route nationale eny. Tsy mahita. Tsy mahita. Ataoko tsapanao monsieur le PRRM, izany hoe arovan'ny vahoaka. Vahoaka no miaro anah. Ary eto aho dia manaraotra misaotra anareo izay nandalovako rehetra hatraty amin'ny tany izay nandehanako tamin'ny fiarovana anah sy ny fanomezana vatsy anah. Tsy azo anah izany lesany. Mbola tsy namahana basy aho monsieur le PRRM ary tsy manan-kevitry ny hamono anao akory. Raha novonoiko anao, zany hoe mpanao eny intraveneuse nao e. Za mpampidina iny température nao miakatra be iny foana taloha e. Na i Zafy Tasondro au conseil anao an, asaivo mitady veine io raha mahay. Asaivo mitady veine io manao intraveneuse raha mahay. Raha be armana anao mandeha moto milanja kalaky sy PA mandeha partout matahotra miafina iny. Raha mipetafako iny efa voako tao Antananarivo tao. Za tsy mpamono olona. Nareo any no miady mifanongana ao. Tsy izy tsy nanaovako compte rendu taminao ny zavatra nitranga tao amin'ny doléance monsieur le PRRM. Iny ny aide de camp-ko iny, lieutenant Sega Olivier. Mandainga anao teneno amin'ny vahoaka, tsy niara-niditra tamiko tao amin'ny biraonao foana iny, à chaque fois za miditra ao aminao. Miteny foana zay sy aide de camp. Tenenareo raha misy azo anampiana anao monsieur le président. Dia mbola tadidinao, ray aman-dreny be no nampitako taminao ny hafany. Hoe Colonel Patrick teneno Michael fa dia davin'ny karana ho ampiadiana amin'ny vahoaka. Revele ny zavatra nataonao anah. Tsisy atahorako izay filatex anao any. Tsisy atahorako izay habibo anao any. Tsisy atahorako izay havarosena anao any. Dia tadidinao ny kabariko devant tous les staff conseiller tao ambany tao amin'ny salon des ambassadeurs tao. Hoe mbola nitehiriziko ao monsieur le PRNM le whisky namen'ny karana. Satria avy nanitsoka anao tany dia nitsiko. Za tsy mila volan'ny karana, za tsy mila whisky ana karana. Madagasikara no ilaiko ary za tsy voavidy. Ajanony koa le mitady mandefa olona mitady anah. Hoe mena vola zao milliard dia mena poste saivo mangina. Negatif! Za tsy mangina. Tsisy ampitahorinao eto. Resaka OMI io mbola tsy hamelako io a. Mbola tsy hamelako io. Ianao sy Siteny no miaro an'io mpivarotra rongony eo ivelany eo. Tsy hamelako io. Monsieur le DG, avohay ao le dossier nampidirantsika hopitaly anazy tao. Dia teneno amin'ny vahoaka le whisky nampanantena Isra Mpanarivo tao. Hoe navoaka andeha hamonjy tribonaly. Tsika ny niaro an'ireo fa saika novonoin-dRavatomanga ireo. Tsy atao tohatra fiakarana ny dokotera miaramila monsieur le DG. Ary efa teniko anao matetika koa izany. Mba mangataka ny cohesion nareo dokotera miaramila rehefa misy ilan'ireo antsika dia atao ohatran'ireny. Zao zao ny anaovana anah. A rechercher, mort ou vif, 50 millions d'ariary. Ho hitantsika eo, ze raintsika miaraka amin'i Rajoelina. Jerentsika manao deal amin'i Ravatomanga any Maurice. Ho hitantsika eo. Ary eto ary vahoaka Malagasy. Toko henonareo re tany re an-danitra, ny eto Madagasikara sy ny any ivelany, fa apetrako koa ny ultimatum hitambarako amin'ireo tanora samy tsamborinareo, na Gen Z izy na tsy Gen Z, amin'ny maha tanora Malagasy anazy. Ny tolona, izay niaraka tamiko, niaraka tamin'ireo olona ingrat ireo. Meko ultimatum ianao jusqu'amin'ny sabotsy. Meko ultimatum ianao, ianao sy ny forongonao rehetra, jusqu'amin'ny sabotsy. Eo tsika mahita anazy.